Tena mampalahelo zany le toe-tsainantsika gasy e. Tena le toe-tsaina gasy mihitsy no hitako mampalahelo satria faly ny hanakiana ny filoha Andry Rajoelina foana zany e. Hoe hanome tsiny ny filoha Rajoelina foana fa tsy mba mipetraka amin'ny toerany ny filoha Andry Rajoelina hoe mba manao ihany izy, mba miezaka ihany zany le filoha zany a. Fa misy olona de tsy haiko, tsy haiko filaza azy fa tena satria mimenomenona indray mantsy zao ny gasy hoe Andry Rajoelina tsy manaraka manitsakitsaka ny lalam-panorenana e. Hoe satria hoe i Andry Rajoelina zany am'izao a miaraka amin'ny volam-panjakana sy ny ekipa, ny sécurité sy ny mpiasam-panjakana rehetra mandeha manao propagandy a ny inona moa izy ity, solombavambahoaka miaraka amin'ny Andry Rajoelina. Lasa izy mandeha any miatra tany Ikongo zao izy de niteny mihitsy izy hoe cadeau d'anniversaire ko amin'io 29 io a, le 30 a, de mba tokony mba hanome cadeau anahy zany de fidy anahy a, de menomenona daholo hoe Andry Rajoelina zao hoe tsy maharaka lalàna e, lalam-panorenana e, hoe tsy tokony hanao propagande ho an'ny inona moa zany ny mpanora-dalàna izy zany. De ao koa mbola misy manome tsiny koa hoe inona moa anatin'ny article zao 59 amin'ny code électoral sa inona daholo, mahita tena foana zany le mpanohitra e. Hoe anatin'ny article ao zany amin'le fifidianana zany hoe tsy azo atao ny manao fitokanana raha mandritry ny fotoanany inona moa zany fampielezan-kevitra zany, voaralalàna ny mitokana, nefa Andry Rajoelina de nitokana satria inona moa zany mafy mahazo azy zay e, zay le gasy tsy mamezaka mihitsy mba mipetraka am'le toeran'le olona, mafy mahazo azy satria zao fotsiny eritreretinareo fotsiny ah, zavatra anankiray fotsiny lazaiko anareo satria ny gasy tsy mba mampiasa saina mihitsy zany le gasy e, fa de farany Andry Rajoelina manitsakitsaka lalam-panorenana e, tsy manara-dalàna e, mba ampetrahanareo kosa amy toerany hoe raha vao mahazo majorité eo a ny député, ny mpanohitra reo mpanohitra reo, raha vao mahazo majorité fotsiny reo amy antenimieram-pirenena, de ny zavatra ho ataon'ireo voalohany a de andaka ny vodiny Rajoelina hiala amy toerany. Zegny tsy eritreretiny zareo mihitsy hoe mba mipetrahana amy toerany Andry Rajoelina, hoe fantatrao fa raha vao lany eo reo de zavatra ataony de andaka, de nareo zany amy toerany de inona ny ataonareo a? Inona ny ataonareo? Inona anao, inona nareo tsy naotra anazy a? Io lalàna io na kitsakitsahana io lalam-panorenana, kitsakitsahana, nampiasaina volam-panjakana rehetrarehetra, ampiasaina ny ekipa rehetrarehetra, forcé ny mpiasan'ny Cisco, roi ny président fokontany, ny inona moa zany ny député zay mafimafy atahorana antsoina amin'ny hôtely de lazaina hoe aza milatsaka raha mandeha menace, sasany samborina, sasany maty ho azy, tsy hainao fa tsy Madagasikara misy an'izany candidat amin'ny solombavambahoaka zany manao propagande de maty ho azy. Fa tsy any zany le problème, tsy any le problème, fa raha hoe fantatrao zany a fa raha vao lany majorité reo député reo de andaka vodiny Andry Rajoelina ataony reo, de mipetrahana reo amy toerany Andry Rajoelina, de zavatra tena Andry Rajoelina de zao lasa daholo mana ekipa, ohatra hoe makany, ohatra hoe Irma zao any Toamasina, fantany fa tsy ho lany mihitsy, tsy reven'ny pokony, tsy reven'ny pokony, tsy reven'ny pokony, de lasa Andry Rajoelina de mandeha mitsangatsangana any Toamasina any manao any ty zany le tetezana le na tokony namboarina tamy 2017 a, ahoana zany ty zany le tranona koa, ino moa zany, firy moa reo zanaka akoho ato reo? Tena mandroso mihitsy Madagasikara, zanaka akoho, de avy eo tsy tonga eto le ty zany le ino moa zany le vodimanga ty, tsika zao anao jus de manga zao tsika amin'ny vodimanga itsy tsy maintsy mamorona izy, obligé hein. De avy eo a any Ikongo a jena i Brunel mafy be, fantatra fa ho lany Brunel, de tsy maintsy makany Ikongo izy, de ody miaraka amy jiron'akoho izy hein, Ambato-Fendrandrana isa moa i Michel ny Andry Rajoelina tsy aresany Christine Razanamatsoa mihitsy hein, de amboariny amizay ny plan. Avy any Ikondo aho zany ato mafimafy a, de mankany ina moa zany, Ambatofinandrahana, avy eo mankany de namboarina le plan, fa mbola misy mamoaka ndray koa le plan e, ein le ina moa zany le agenda zany misy mamoaka ndray koa, le izy ange dangereux be nge, fa tsy ny olona hoe iny Andry Rajoelina fandalo ary, fa zany hoe reo olona amy toerana le anaty liste. I Patrick Ramiaramanana mantsy no namoaka ny iny le ina moa zany le daty anaovan'i Andry Rajoelina visite. Nefa tsy tokony fantatr'olona mihitsy hoe handalo ary Andry Rajoelina. Dangereux be zany e, amin'ny resaka sécurité Andry Rajoelina, dangereux be hoe tsy tokony fantatr'olona andeha ery. Fa zany hoe rehefa le olona le any am'le tanana le tsidihana zany an, de maraina any amin'ny fo misotro kafe na ny mpampianatra ary amin'ny sikosiko io mampianatra de hoe mahita hélicoptère, de i io hélicoptère a izy ato ihany Rajoelina, de tonga de idina ny fianarana, de mihazakazaka daholo ny mpivaro mofo zany mbola manendy mofo eo, de tonga tampoka Andry Rajoelina, ah, tonga tampoka ny andro zay, de lasa daholo mihazakazaka, de mainy trano rehetrarehetra, satria ny olona amin'ireny toerana ireny tsisy au courant ny ray. Tsisy au courant anankiray ny olona hoe ho avy Andry Rajoelina amizao. Tsisy fiomanana mihitsy zany, tsisy hoe aiza ny sono, aiza ny pancarte, aiza ny akanjo ny inona, tsisy au courant ny ray mihitsy reny antoko izy. Nefa de avoakan'ny ry Patrick Ramiaramanana. Normal Patrick Ramiaramanana raha samboriny satria dangereux be. Fa normalement tokony Andry Rajoelina tokony totona amin'ny toerana anankiray, boum! De zany hoe tonga eto e! De zay vao mikorapaka daholo ny rehetrarehetra satria tsisy au courant mihitsy fa surprise daholo daholo daholo. Ah. Izy manao propagande izy a, tsy ara-dalàna. Patrick Ramiaramanana mamoaka ny agenda amin'ny programme tsy ara-dalàna ataony, de Patrick Ramiaramanana no samborina, normal. Zay zany tsy taitra raha mihitsy e, hoe maingy ny endim-boanjony ange, maingy ny endim-boanjony ry zareo e. Jerena le olona tsisy mirevy an'le député IRD tsony mihitsy, tsisy mirevy ny olona, maina be, maina be. Izay toerana rehetra iny resy daholo ny député ny IRD, de normal raha ohatra ka ampiasany tokony hoe nareo mipetraha amin'ny toerana hoa zay a ny olantsika malagasy, le toe-tsaina mihitsy zany mila miova. Le toe-tsaina le hanome tsiny lava, le toe-tsaina le imenimenina mikasika tsy fanarahan-dalàna. Zay zavatra zay tokony miova amintsika gasy. Ireo le mpanohitra ireo ka raha tsy manara-dalàna ary Andry Rajoelina, raha manitsakitsaka ny lalam-panorenana Andry Rajoelina, ino amizay nareo mipetraka amin'ny toerany hoe hodakan-drahalahy izy, hodakan-drahalahy. Ary fantatry ny Andry Rajoelina tsara koa fa ireo député akamandreo tsy ho lany ireo. Ah, any Ambatofinandrahana, any iza moa Ialalatina Antsoromandidy, menomenona Antsoromandidy hoe Ialalatina, inona mba nataonao taty, ah, tsy hita zay pasinao, de androany anao vao miverina aty hoe zanaky ny tanàna, zanaky ny tanàna. Fantatra Andry Rajoelina ange, fantatra Andry Rajoelina fa tsy rahan'ny olona any. Ao mantsy tsy fahatanandreo hoe tsy reven'ny olona atsy ny IRD, tsy verin'ny olona atsy ireo, fantany zany, fantany zany. Ah, de tokony tsy hanome tsiny azy nareo, raha ohatra izy en personne président mihitsy ah, no hanao propagande na député, ny président, fantareo fa exécutif, pouvoir tripartite re Madagasikara, tripartite, pouvoir exécutif, pouvoir judiciaire, pouvoir ina moa zany, législatif. Reo andrim-panjakana reo tsy azo kitikitihina mihitsy reo, misy séparation de pouvoir reo a. Ka raha ity pouvoir législatif ity, ny député zany, ka raha hitany Andry Rajoelina fa hoe tena tsy tafa mihitsy ny ekipany ato. D'ailleurs moa zany ohatrany hoe itsika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina amin'ny tokony manokana, tsy tokony hisy zany vondrona zany, zany vondrona zany ange ina moa zany, Andry Rajoelina zany mbola président ny malagasy rehetrarehetra, de tokony tsy président na vondrona hoe miaraka amin'ny Andry Rajoelina, fa tsy maintsy atao izy zavatra iny satria mba anabadoana an'le olona zany e, mba anabadoana an'le olona, de hoe ino ny olona fa hoe ifidina Andry Rajoelina ny olona, nefa le député ny Andry Rajoelina ka tsy manara-dalàna zany satria ty exécutif, ty législatif, reo misaraka reo, nefa ity exécutif ty Andry Rajoelina ty manao propagande législatif. Atsy Madagasikara tsisy an'izany a, anti constitutionnellement, fa on s'en fout quelque part satria rehefa mahay zay ny andimboanjanao de tsy maintsy ampiasaina daholo rehetrarehetra io, ampiasainao ny ina moa zany fitaovam-panjakana, ampiasainao ny mpanjaka, ny mpiasam-panjakana terenao, ny président fokontany tsy ina moa zany, tsy manao ny asany Andry Rajoelina de roahana daholo daholo daholo. De avy eo amizay ny ina moa zany adversaire rehetrarehetra be de be, ny député mafy be any a zay tsy miaraka amin'ny Andry Rajoelina, de député reny iny na andefana service des impôts. Hoe tena omeo contrôle fiscal ty olo ty an, de mikorapaka satria zany, de zany de zany nataony lafo be le filatsahana député amizay an, n'iza n'iza de député tian'ny olona rehefa tsy manam-bola de miala any, de miala tsy afaka manao n'inon'inona, de avy eo an n'inona moa zany fantatra fa i vola be dia be ny ananan'ny Andry Rajoelina sy ny ekipany an, de zareo manana vola daholo anaovana Andoavana le caution sy anaovana campagne sy rehetra rehetra, vola daholo daholo sady volam-panjakana sady vola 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 volantsika volan'ny inona moa zany? Volan'ny tgv zany e, volan'ny tgv zany reny, raha mahita nareo tao tobilim-panjakana reny an'ny tgv daholo reny, raha mahita mpampianatra, mpiasan'ny cisco, président fokontany, an'azy daholo reny ein, an'ny tgv daholo reny fa tsy an'ny gasy a, de avy eo amizay an. Misy bola be makondoha ndray mpiasam-panjakana hoe ah za tsy hanohana an'i Andry Rajoelina, za tsy zao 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 zao. De roi mahazo misy liste ao reto président fokontany rehetra reto a miala de soloina daholo daholo daholo. Misy candidat tady ho hanembatsembana le fahalaniany le tgv a, reny candidat reny a andefasana contrôle fiscal reny a, tsy manam-bola moa sasany za de efa calé a, de avy eo a ny dossier lazaina fa tsy ampy a. Jusqu'au dernier moment, misy sasany a samborina, samborina tampoka amina affaire tany amin'ny 2017, misy ny député sasany maty ho azy, maty ho azy député sasany. Ka zay izy, nareo mpanohitra mba mipetraha amin'ny toeran'i Andry Rajoelina satria efa fantatra zao fa tsisy mirevy anazy tsony ny olona, efa fantany zao koa fa le inona moa zany reto akamany reto, le député reto tsy ho lany, tsy ho lany reo. Nefa raha vao tsy maromaro amin'ny antenimierampirenena dia zavatra mitranga. Andakany Andry Rajoelina no ataon-drahalahy voalohany io. Dia nareo ve mieritreritra hoe tokony hipetrapetraka Andry Rajoelina hoe ah normal eh alefa ny ataovana angaha fifidianana, ah fifidianana madio ah dia any dia matoritory ery. Non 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 non, tsy afaka hitorotoro izy ah, tsy afaka hitorotoro izy. Tsy maintsy goziny koa ny akamany, iza moa ao amin'ny HCC, i Rakotoarisoa Honoré ah, dia eny koa amin'ny Ceni. De mitory indray le inona moa zany le reto le mpanakorontana reto, reto opposition reto, firaisankina moa sa inona daholo tsy hay inona daholo ry zalahy reo, hitory, mitory any amin'ny ceni hoe reto olona reto tsy manara-dalàna reto, tsy manaraka ny fitsipika, reto olona reto a tsy manaraka ny, i Andry Rajoelina tsy manaraka ny lalàna hoe tsy mahazo manao mitokana, i Andry Rajoelina tsy azo tsy afaka manao propagande ny réseaux sociaux. De ozy ny HCC zany, ny HCC zany, ny HCC fitsarana avo momba lalam-panorenana, farany avo amin'ny fitsarana, olona mpitsara, olona mitazona fahamarinana, pouvoir judiciaire moa zany sa inona moa zany filazana zany ein, de avy eo ny CENI indépendant, commission, comité indépendant mpikarakara fifidianana, de zao koa no ataon'ny CENI. Misy tsy fahalanjalana anaty article be dia be ny ataon'ny opposition de izao ataon'ny CENI, izao koa ataon'ny HCC, a a a nefa i iza moa Rakotoarisoa Honoré a mikozy mihitsy ah entitra zay amy lalàna anomboka ny fifidianana entitra zay amy lalàna tandremo sao de misy miady hevitra mikasika ny inona moa zany ny resaka hoe décision ny HCC sy ny toetoa tandremo fa misy lalàna tsy azo discuter-na tsy azo atao n'inon'inona fa lalàna misy lalàna misy de tonga amizay ny opposition manao réclamation hoe tsy manara-dalàna ty mpiasam-panjakana asainao manao inona moa zany propagande-nao mpiasam-panjakana créer-nao any an-tsekoly any am-pianarana ny candidat ny IRD no manao propagande De manao rapport moa zany ny mpanohitra alefa any de ozy ny ceni de ozy ny HCC maina endomboantso maina endomboantso Andry Rajoelina tsy maintsy miteny izy any amin'ny akamany ny ao amin'ny HCC ny akamany ao amin'ny CCI de normal normal fa tsika le toe-tsaina zany mila miova toe-tsain'ny gasy hoe Ny hanome tsiny an'i Andry Rajoelina foana ataonareo. Nefa nareo raha hipetraka amin'ny toerany an, fantatrareo zao fa dakalin'ny olona izy raha vao be dia be ny député lany eo. Ho dakaly. Zay ny ataon'ireo eo. Fantany iny ilay tsy reven'ny olona e. Raha nareo koa amin'ny toerany hoe fantatrareo fa tsy reven'ny olona nareo, dia hipetrapetraka fotsiny ve nareo? Tsy hipetrapetraka fotsiny nareo.